Atia eu mi taranza a pola la valave si kia ha neo ni vuni section na tana rivre vota lu no mandei am zofto na izau ka fata trafku hotorin ni fana nandwani reu echipa avalu yati kia mi ampai fatalana am nizani fetina topitakna section na tana rivre vota zani wani skats division na voluani elita afaru ni ratsi kia wana tanti fana tetine ti dien lalau apa valdana zain kia truan ni trakon si ni fomaina ka arzaru trakon nu nfoka nandesi tam nisa rekem bin fu lu nu sivi. Fantatra avokoa ireo ekipa avalo tafita amin'ny ampa efatalana hoan'ny sokajy divisionna voalohany elita faharoa eo amin'ny fedinina anatompondaka ny sectionna Antananarivo renivohitra eo amin'ny taranja a baolina lavalava. Ny FTN nanoa, ny Aigle Vert, ny CST Anambondrona, ny 15 Family, ny FPM Bemasoandro, ny FTAT Ananosibe, ny ATI Vandry ary ny Dragon Rouge. Ireo zany izy valo manohy ny fananana ao amin'izany fiadina ny tompon-dakan'ny sectionna Antananarivo renivohitra izany. Ity lalao arahantsika amin'ny sary ity dia ny lalao ampavalon-dalana farany izay nikatrohan'ny voamaina manao akanjo fotsy sy ny Dragon Rouge manao akanjo manga sy mena amin'ny sary. Ny ekipan'ny Dragon Rouge teto no nivoaka nandresy tamin'ny isa araika ambin'ny folo no sivy. Teo amin'ny fizaram-potoana voalohany dia ny Dragon Rouge nefa nitarika tamin'isa enina no telo tsy nisy ny baolina matinety tanana tao anatin'izay fizaram-potoana voalohany izay fa tamin'ny alalan'ny dropsa sy fitsarana orze no nitokony ny rotota. Teo amin'ny fizaram-potoana faharoa dia toto hafa vetrany ny fanafiana ho an'ny Dragon Rouge ka nahatonga baolina anety tanana izy ireo izay nitarika tamin'isa araika ambin'ny folo no telo. Taorian'izay dia niady mafy ny voamaina ananafika ka voatery nanao fahadisoana matetika ry zareo Dragon Rouge ka dia nahazo orje ny voamaina ka nahatsara izany orje roa na lasany isany ho sivy. Tany amin'ny dimy minitra farany dia niady mafy ny lalao ary nanindry zareo voamaina manao akanjo fotsy amin'ny sary kanefa ny dia tsara ny fiarovatena ho an'ny Dragon Rouge ka dia tsy niova tamin'ny isa raika ambin'ny folo no sivy intsony ny teny amin'ny solaitra be ka nahatafita ny Dragon Rouge ho any amin'ny ampa efatalana. Efa totosa ihany koa ny ampavalon-dalana ho an'ny divisionna faharoa lalao izay nitaterahana omaly sy androany ka toy izao ny vokatra tamin'izany. Ny Jamaika nandresy ny tribone tamin'ny isa dimy amby roapolo no dimy, ny Aigle Noir nandresy ny CFA Basta tamin'ny isa raika ambin'ny folo no sivy, ny VRC nandresy ny 3S Asna tamin'ny isa telo ambin'ny folo no telo ary ny FTVA nandresy ny 15 Cousin tamin'ny isa fito no enina, ny 15 FTMA nandresy ny Varatraza Matera tamin'ny isa enina ambin'ny folo no roa ambin'ny folo.